Itsimbadika any amin'ny taranja fototra atletisma kosa isika hoe tsika manohy ny fandarana hotanterahana ny alahady 25 ny volana janoary eo izao miazakazaka hoe amin'ny daholo be na ny atletisma pour tous izay karakarain'ny federasiona malagasy ny taranja fototra atletisma. Mpiazakazaka mahery ny arivo isa no andrasana andray anjara amin'ilay antsika azakazaka ho an'ny daholo be na ny atletisma pour tous izay karakarain'ny federasiona malagasy ny taranja fototra atletisma hotanterahana ny 25 janoary 7 izao ity hetsika ity izay iodidina ny fariana nosy efa miditra eo amin'ny andiany fahaefatra ny hetsika amin'ity taona 7 ity tanjona hoy Ramatoanory Lalao Andriamahazo Ramanantsoa filohan'ny FMA ny sariana ny malagasy ity ny taranja fototra atletisma. Atletisme pour tous, nous cachons une fédération à tout amni 29 janvier et amni dit la farine à nous. Il y a enfin nous cavalons saison d'athlétisme nous à tout amni ou athlétisme pour tous et va faire une fête à Jean-Jai nous mal à tout tous en issue. Asaina amin'izy io ny daholo be rehetrarehetra mba hiaraka hiazakazaka tsy fifaninanana no atao hoe atletisme pour tous fa fiarahana miazakazaka un ou deux tour manodidina ny farian'ny lakalosy na miazakazaka ianao na mandeha tongotra tsotra azo atao daholy. Ny zava-baovao amin'izy io dia ny sekolo zany asainay hiaraka hiazakazaka dia misy relais inter-école ho an'ny ankizy 14-15 ans. Fitinina inona ny tena fandaram-potoana goavana miandra ny federasiona amin'ity taona 7 ity? Amin'ny ity taona ity ny tena fandaram-potoana goavana raha miaraka amin'ny fanjakana des jeux de la francophonie zay hototosaina en Côte d'Ivoire amin'ny 23-25 juillet zay zany tena hoe compétition anisan'ny goavana indrindra misy championnat du monde koa moa izahay avy eo fa ny championnat du monde moa misy minima ambony be fa ny jeu de la francophonie mety mba takatra ny atleta maromaro fa tsy vitsike loatra ny championnat du monde ka ny fanomanana mandeha makany amin'izay jeu de la francophonie zay ny tena homanay amin'izao fotoana izao. Hotolorany mpikarakara loka manokana ireo orinasa mahatonga mpandray anjara betsaka indrindra efa misokatra ny fisoratana anarana ho an'izay andray anjara eny anivon'ny FMA alarobia.